Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 19 aprily 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 20 aprily 2024 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy vokatry ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Hahery araka izany ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny roa faingo dimy hatramin'ny telo faingo dimy metatra anio alakamisy 18 aprily hatramin'ny zoma 19 aprily 2024. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'ny tanjom-bobaomby hatrany amin'ny Soneran'Ivongo. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby, hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tendrony avaratra. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra, hahatratra telo faingo dimy metatra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny any avaratr'i Toamasina, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra, isalon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo efatra metatra, isalon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoina mitsitokotoko, ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny telo metatra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsimo, ho maina ny any an-kafa, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Ampanihy, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa metatra. Tanjon'ny ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro, andrahoina mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onjy aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahoina mahalana na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'ny bobaomby, andrahona vitsy, mety ho lalovan'orana tandrifin-drahona, indrindra ny alina. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra, ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hitoetra, ho avy atsimo atsinanana, rehefa manakaiky ny tendrony avaratra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, ny manakaiky ny tendrony avaratra. Adin'ny mpanonja ranomasina, Haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, any onjabe ny manakaiky ny tendrony avaratra, ka ho iray faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Fampitandremana momba ny alon-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialoha ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alon-drano Kajio araka izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialoha ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny torapasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.